Naneho ny heviny ny fiarahamonim-pirenena mahakasika ny fomba nanatanterahana ny fifidianana. Nanome tolo-kevitra ihany koa izy ireo hanarenana ny lesoka ka ahafahana manatsara ny fifidianana izay mbola ho atao eto Madagasikara. Nanandroany fosiny azany ny fitondram-panjakana sy misy manapa-kevitra sy mpanao politika amin'ny ankapobeny manapa-kevitra dao mboarina miaraka fifidianana io. Atao fifidianana madio mampitovy nentan'ny kandida rehetrarehetra, miady amin'olikoly sarotiny amin'ny zavatra tsy mety rehetrarehetra ary sahizidina izay tsy manao ny tsy mety rehetrarehetra raha manapa-kevitra androanytsika ny teny zao hoe atao madio fanana fifidianana tena mipetraka amin'ny tokony izy tonga dia mipetraka ny io matozy ireo tsy mifidy satria fahatsapahany hoe bebe zany milesoka tanaty lera fifidianana zany io zany amin'ny lafiny iray ny fanazavana zany nampisokatra ny le hoe ohatran'ny fifidianana demokratika zany dia mijery ny olona rehefa avy eo hoe aiza ho aiza ny fifidianana demokratika eto Madagasikara raha jereko nalala fifidianana sy ny fomba fanao endrika fifidianana reny zany na avy amin'ny antoko isan-karazany zany na avy amin'ny fihetsika ny fitondram-panjakana zany miainka tamin'izay zany ny fanapa-kevitra ny maro hoe raha zao fandeny tena tsy mandeha amin'ny lohany ty fifidianana fa ny tena zava-dehibe zany ny fahatsapahan'ny olona hoe tsy azo lehibehibe intsony zany malagasy amin'ilay fomba fanao tsy mety hatramin'izay izay tokony vana amin'izay zany satria sady manara-baraka tsy mendrika no tsy mahasoa ny firenena zay zany mahafaka miteny hoe misy dingana vita article vita zany tsy mety hatsaraina ary zay zany anton'ny atrikasany atao androany raha fany amin'izay hoe inona daholo zany ny fanatsarana izay tokony mbola atao eo anivonay sy anaovana plaidoyer zany eo anivon'ny terrain tampoka rehetra isan'izany zany misy ny fitondram-panjakana.